Ny tontolon'ny fandraharana indraiky koa izao moa anivon'ny banky sy ny fifandraisana ratseratsera vita sy ny omaly tetsy Antananarenina ary ny fifanaraham-piaramiasa amin'ny banky BOA sy ny Airtel Madagasikara ho fanatsarana ny fiainan'ny mpiasan'ny Airtel amin'ny alalan'ny fampindramam-bola mofo no iarahan'ny rotota miasa. Afaka manorina ho avy mamirapiratra amin'ny alalan'ny findramam-bola amin'ny banky BOA ireo mpiasan'ny Airtel Madagasikara manana kaonty ao amin'ity banky ity manomboka izao. Omaly no nitanterahana tetsy amin'ny BOA Antaninarenina ny fanaovatsy ny fiaraha-miasa eo amin'ny orinasa rotota. Samy nanamafy ny talera rotota fa ny fanatsarana ny fiainan'ny mpiasa no mampiodina sy mampandeha tsara ny orinasa. Mitovy ny fomba fijery hoy ny rotota matoa tonga amin'izao fiaraha-miasa izao. Dia misy ny orinasa roa BOA sy Airtel amin'ny fiaraha-miasa aloha. Nefa rehefa tena mandinika ny orinasa iray dia ny olona ao aminy zany hoe ny mpiasa no mampandeha ny orinasa. Dia samy mahatsapy zany ny BOA sy ny Airtel fa tokony tsinjovony ireo lehy mpiasa ao aminy zay mampandeha ny orinasa. Dia ny fampiresaka ireo dia ao anatin'izay fitsinjovana ny mpiasa izay ny hoe ndao ary anao ty convention ity dia amena to ambany araka ny endrazay ny désirena ny mpiasan'ny Airtel na zy olona manao convention. Zay ny tena fopako ny zavatra io. Raha mandeha tokana la olona tsy mahazo an'izay le to ambany zay fa rehefa miaraka ao anatin'ny ty convention ity izy rehefa afa-po ny mpiasa amin'izay lafiny izay dia tokony irodoko ny orinasa. Hanana tombony ireo mpiasan'ny Airtel izay hahazo fampindramam-bola amin'ny zanabola tany ambany raha 250 kosa ny an'ny olontsotra. Maharitra 20 taona ny fampindramam-bola omen'ny BOA izay tsy miova mihitsy ny tany ny zanabola.